Faly magnano mbala tsara antsika jiaby izay mpanaraka sy tapaka ny fandaharagna Ça se dit bien dit ao amin'ny groupe vaovao sy ny page Ça se dit bien dit. Araka fanampanantegnantsika tamin'ny farany teo dia Black Nadia Boys na danseur Black Nadia no vahintsika amin'ity andro niany ity. Na avy ato rô e, andeha hamaly fanontaniana jiaby izay napetraka antsika tato agnatin'ny page. Magnasa antsika jiaby sandra zahay mba hagnaraka ity interview ity hatramin'ny farany. Araho ary ny interview. Araka efa ny nambarantsika teo dia ny Black Nadia Boys no vahintsika amin'ity andro niany ity, izany hoe danseur Black Nadia no mivahiny ato amin'ny fandaharana Ça se dit bien dit. Navy ireo omaly ny fanontaniana antsika ka apetraka amin'ireo ny fanontaniana izay napetraka antsika tao anatin'ny page sy tamin'ny groupe. Voalohany faly miarahaba anareo telo lahy nagneky ny vahiny ato amin'ny fandaharana. Faly miarahaba anao mpanolotra ny fandaharana dia faly miarahaba anareo ao anatin'ny groupe ao Facebook dia faly miarahaba ny olo jiaby dia coucou be koa ho an'i mama izay tsy eto ma izy tsy eto an-toerana ma izy fa any ampitan-dranomasina any coucou be ho anazy. Coucou jiaby, Ordi anarako, danseur ny Black Nadia, vonona hamaly fantenina anareo amin'ny ino vaovao. Merci. Coucou olo jiaby, coucou lay fan, za aloha zany Black, danseur ny Black Nadia, zay telo le Black Boys, de zay zany vonona hamaly le fanontaniana anareo maro be sy ny tariny, eto zay vonona hamaly anazy androany. Ny fiarahabana natolotry zareo antsika dia izao izy tsika hiditra amin'ny fanontaniana. Ny fanontaniana manitikitika ny mpankafy anareo, iza marina nareo, izany hoe mombamomba anareo rehetra rehetra zany resaresaho, ary maninona nanao ny danseur nareo fa tsy nanao resaka hafa ohatra na nivarotra na nivaro-damba ohatra na mpiompy fa nifidy ny asa danseur. Misaotra anao moa zany inona le fitenenana Kiko. Voalohany indrindra moa zany zaho black. Danseur am black Nadia. Boka Fort Dauphin. De nanaovako danseur zany tsy haiko fa tiako, tiako le zavatra. De zaho zany nieritreritra hoe le fitiavako anazy iny exploiter-ko. De mety ahitavako raha maro izy après. Efa hatramin'ny fahazazanao ve za tia zany resaka dihy zay sa hoe tamin'ny faha firy taona anao no vao nahatsikaritra hoe hay tiako ty danse ty sady haiko? À l'âge de 12 ans, nanomboka teo zany nitsiry tanatiko hoe tiako le danse. Nanomboka teo nahay nitsinjatsinjaka kely de nitombo nitombo nitombo. Zany hoe nampiarahana mpivadianao tamin'ny asa fianarana tany an-tsekoly ve izy tamin'izany fotoana izany? Dia Black Nadia zao vao nandihizanao sa efa nisy olona nandihy talohan'ny artiste hafa? Ok d'accord. Za moa zany fa ordi zany, za zany ordi de boaka à Majunga, tokony ampiandreo hoe karakôry lazan'ny Majunga resaka dihy zany, tsy tokony ambara zany fa tonga avy de fendreo hoe koro koa fa danseur boaka à Majunga mpandihy zany, fa za moa zany fa rango mbô kely zany e, lova zany le zavatra tena fa hoe don. Rango rango fatany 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 zany zay olo boaka Majunga mpandihy ary za zany efa rango fa ela zaho fa nianatra dihy rango zao mbo kely jusqu'à za fa bavata zao de nalain'ny artiste ao ta Majunga de nivadika zao danseur zao de jusqu'à za zao amin'ny mama Black Nadia. Misaotra anao izay nanontaniana Monsieur Kitjo. Anarako zany Traoré. Za zany tena marina olona metis avy Mahorais fa za zany be ta Majunga nefany zaho zany fa tia danse hatramizay fa io zany le fiainako ary le raha nampivadiako amin'ny fianarako io zegny fiainako karaha io karaha io fô de maro zegny olo maniry hoe ah manino anao tsy manao danseur mba hoe mi-exploiter le zavatra zany mba ho tsara satria le zavatra mety aminao zany. De le raha zany kôfa henoko tamin'ny olo maromaro zegny de teo zany naboaka décision zegny andeha hagnano danse fa tena marina ma zegny karakara zay fô zegny tegna histoire. Amin'ny ankapobeny zay mahatsapa nareo fa haveloman-tegna ny fanaovana danseur? Tena marina zany le fanaovana danseur zany tena marina haveloman-tegna le zavatra satria zay hitanazy io ma zany fa anisan'ny mamelo-tena aminazy io satria le zavatra zany hitanay hoe revo hajainao asanao na de manao asa kely zany anao. Io mety koa fa ihinananao, azahoanao, mahavelona anao le asa zegny tena marina. Karakaraha zay zany izy. Eh manakory ny fieritreretanao zao hoe hatraiza ny fetrany hahavitanao hanao danseur? Mieritreritra hanao zavatra hafa ve ianao un jour viendra agny hoe sa hijanona amin'ny danseur ty fotsiny? Merci mon frère Coco. Le la musique ma zegny olo mahay anazy zany tsisy farany fa miezaka foana zany anao. Voalohany zany hoe exemple hoe mandihy tsy haiko aloha de eo mianatra feo de hira zegny lehibe ihany fa io zany Tsy maintsy atao misy vadiny foana zany ny asa eto ambony tany. Misy zany, zaho moa zany ma manao asako koa zany, za zany mpanamboatra lamba, styliste zany zaho. Zay mamorona lamba zany, zay mamorona style tourner ny adiny le asa, le hirany igny. Fa zany efa tsy mitovy hoe, zany anie zany zany mampiavaka hoe Black Nadia Boy anay, maro zaka hainay. Une fois revô tsisy tournée zany zahay groupe Black Nadia, de mamorona crée zava hafa za. Voalohany zany zay zao ny mamorona lamba zao zay hitanao reto lambanay reto zay reto. Nareo zany mamboatra anazy? Reto. Manjaitra koa zany? Zay sady mahay manjaitra, mahay mandihy zay danseur ny Black Nadia. Fa zay te hanontany raha maromaro aminay bebe kokoa zany de topeo anarako am Facebook Franco Mada de ao angamba tena mahay tsara fa zaho zao eto manazavazava de mety hazava anao. Ny Black Nadia reny ve nandihizanareo sa hoe misy olona afaka mangataka service aminareo ah mety misy artiste zao mandray anareo ohatra de afaka manao asa tselika kely ohatran'izay anao satria mety tsisy asa tsisy tournée kely Black ohatra de afaka mitsirika kely mandeha eny amin'ny collision ohatra mandihy na amin'ny palais des sports. Aha. Le izy moa zany le hoe Black Boys. Tsy hoe danseur tsotra zany zay fa Black Boys. Misy mampiavaka anay maro zany izy fa notenenin'ny frère teo hoe mahay style, mahay raha maro, Black Boys. Tsy afaka manome pitapita zany zay manjary tsy haiko fa tsy mety zany. Zany ve efa fepetra napetraka ny chef-nareo sa sa nareo ny rehefa danseur tokony ho zay? Anay manokana aloha zany izay mihitsy ny anay. Ok d'accord. E manahoana zany fomba fandraisanareo karama? Eto vao ty zao miasa hoe isaka ny tournée avy eo mahazo vola sa hoe fa apetraky ny black isaka fin du mois omena karama? Iny zany monsieur Kikou, iny zany secret professionnel anatin'le groupe Black Nadia zany. Zay foana zany mahay an'iny. Ok d'accord. Efa manambady ve ny danseuse ihany ve ny vadinao sa iza ny mbola miaraka aminao? Hatramin'izao aloha zany ordi mbola ny mbola ny anisan'ny mitady hoe mbola tsy manana olo tiana zany fa mbo anisan'ny mbola mijery hoe azovy olo tiana. Ohatrohatry ny ahoana ny genre magnangy tianao? Za moa zany miankina amin'ny Njanahary izy ambonao foana zany mon frère Coco. Izay omenao foana zany raisina. Fa za aloha zaho zay zaho personne aloha hatramin'izao mbola tsy manana olo tiana. Fa ho hanana olo tiana ihany ray andro any. Fa Njanahary mandatsalatsa. Misy olona mieritreritra fa kaofa lehilahy na olona anakiray nanao asa fandihizana mieritreritra olona fa mety olo tsy tenentegna, mety ho olona kanokanosa, verivery ny olona sasany. Ahoana fomba fijerinao zany zavatra zany? Tena marina zany le izy zany tsy hoe zay fa mety zay le andraisandreo azy fa ny tena marina zany asa danseur tsy moramora. Maro voyage zay isan'andro arirana hita amin'io, io tsy vitan'olo malemilemy, io tsy vitan'olo kanosa karaha zegny, tsy olo fainéant mahavita io fa mila olo matanjaka satria anao mandeha voyage, anao misandro mandeha voyage, ataontsika mandeha Toliara, anao tonga Mantsana, hariva anareo fa spectacle, mafy asa karaha zegny satria eo anareo mbola mandeha mandihy hira, mandeha mandeha 20, anareo eo fô le raha zany tegna marigny. Fameloman-tena le raha ary tegna hoe asa tegna hoe mavesatra koa zany izy io no tegna marina. Zay zany karakaraha zay le raha. Anao ve mba manana tanjona hafa ankoatra ny fanatsarana ny fahaizanao mandihy? Ino tanjonao mba hafa ny tiako koa ankoatra ny hoe mahay mandihy ianao, miezaka manatsara ny fomba fandihizanao, inona koa ny mba zavatra mba eritreretinao hafa tianao mba ho atao un jour viendra? Karaha aminakay manokana zany le tegna tiako zegny zaho marefaka mariagny zegny mba tiako za mba chef de groupe ohatra hoe mampianatra danse zegny karaha zay zegny le mba faniriako hatrizay marefaka mariagny zegny tegna marigny fa le raha ma zegny latsan'i Zanahary. Izy le izy ambony andro mandatsa raha jiaby karakaraha zay. Ny olona mieritreritra ny ko magnano danseur indraindray tia tia ny mamasaosy, ny mamy manolotolotra vola madinidinika ambadibadika any. Ianareo ve indraindray misy mikitikitika manao zavatra otran'izany sa karakory? Ya, tsara fipetraka zany fanontaniana zany. Maromaro olo manontany an'izany isan'andro amiko am Facebook. Hoe anareo danseur ma zany maro vehivavy mikitikitika hoe mama sôsy. Eny e, kôfa olo bôka anatin'ny le star tsy maintsy maro foana zany ny vehivavy mangoto olo. Azonao? Hoe. Maro olona mieritreritra fa rehefa bandy manao danseur zany an, bandy PD zany. Zany fiheveran'olo azy. Ahoana fieritreretana zay zavatra zay? Merci frère a, napetraka fanontaniana tsara be mihitsy zany, zany fanontaniana zany frère. Ho aminay groupe Black Nadia ato, tsisy na olo raiky PD zany, izy zany hoe zay mpandihy, zay tsy PD, fa zay noho zay zany milaise zay ato tsisy PD, ary mitongava reo mijery spectacle Black Nadia de mahita amiko vantana hoa hainareo fotsiny hoe fa zany no sangan'olo PD fa sangan'olo karakôry, en groupe Black Nadia tsisy PD. Merci frère. Oui. Ahoana zany fieritreretanao zany fivoarany zany resaka PD, homosexualité malaza satria anao artiste fotsy anatin'ity resaka artiste voatondrombolotra matetika am'zany zavatra zany. Manao fa fisainanao mandinika an'izany. Zavatra efa normal ve izany sa zavatra mbola tsy normaly aminao mandinika? Izy aloha zany aminay manokana, nay anatin'le groupe aloha tsisy an'izay zavatra zay mihitsy. Ary tsy anaty eritreritra anay mihitsy zay zavatra zay. Fa le ivelany any mety olona manko samy amin'ny fiainany, vie privée-ny iny. Fa ny anay manokana zany tsisy an'izay mihitsy. Le danseur zany tsy voatery ho zay. Fa iny samy manana ny anazy iny. Fa zay manokana tsy anatin'izay mihitsy. Manaiky ve eritreritrao mahita olo manao zany zavatra zany? Ino fiheveranao azy? Eritreritrako manokana aloha, eritreritrako manokana tsy manaiky. Zaho tsy manaiky an'izany. Fa nefa ny ndreo zay tiany io, fiainany de ny anahy tsy manaiky mihitsy zaho. Ok d'accord. Anareo danseur, satria nareo indraindray hitanao mamoaboaka vatana foana bôka aminareo efa indraindray avoaka ty kibo, avoaka ny forme, avoatra ny ty isan-karazany an, taitaitra ny tsaiky magnangy, taitaitra ny mama mifanjokinjokiny mahita anareo tovolahy ohatran'izany. Ianareo ve mba fantsontson'olona ve ndeha hanao jaombinazy kely, hanao masaosy ny ary isan-karazany, manao akory zany? Izy aloha tena marina zavatra misy aloha zay ary tena hita maso hoe rehefa zay zany eny ambony scène maro be zany le zavatra hitanay ambany satria zay ambony koa zany mahatazana le olona fa ina zany arakaraka ny olona ihany hoe anao ma izy na tsy anao satria le zavatra zany zavatra misy aloha le raha zay no tena marina e. Misy eo mama saosy eo tsaikitsaiky reo mahita anao anao vao mijotso kaikaiky tsy mety vita azonao fa izy zany arakaraka an'le olo koa zany tena marina zay fa le manao ma zany misy ny manao misy koa ma zany tsy manao sasany le manaja zany anazy indraindray karakaraha zay zany le tena marina. Fa ianao ve manao sa tsy manao? Za aloha ny tegna mariny mbola tsy anatin'izany, mbola tsy anatin'izany ma zany fa Zanahary ma zany mandatsa raha jiaby, tsy haintsika ny hamarefoka maray, mandalo izy na karakory, karakaraha zay zany. Aiza i Roby César amizao? Roby César moa zany, za sûr fa eto Madagasikara foana izy fa za moa zany tsy zaho mipetraka faritra Ambohipo aty de zay ndraiky miresaresaka indraindray coucou sy ny tariny fa fieritreretako anazy Antananarivo eto foana izy amin'izao fotoana. Misy olana manokana ve entre anareo samy nareo sa tsy mihinana sa ino zavatra nisy nahatonga izy nisintaka tsy ao anatin'ny Black Nadia Boys? Non, tsisy resaka hoe olana na hoe raha fa mety izay angamba ny anjarany na hoe misy lalana tiany aleha na tsy haintsika fa non, problème ndraiky mazava tsisy n'inon'inona aminay. Aminareo na amin'ny sefonareo zany? Aminay mihitsy. Aha, d'accord. Aha, malaza manko fa Masisika fiteny misimisy rivotra i chef-nareo Black Nadia. De zay mahatonga indraindray be dia be ny olona mandalo miala mandalo miala tsindraindray. Maro ny milaza fa olona misimisy rivotra Black Nadia, masiaka, zay matetika hoe maromaro ny olona mandalo miasa rehefa avy eo mandeha. Ahoana fihevitranao zany zavatra zany aminao? Tena olona masiaka marina Black Nadia Sarojiny. Merci amin'ny question frère. Za aloha maromaro foana groupe zay nandehanako fa zaho aloha mahita mama ohatrany tsy sarotiny zany Black Nadia. Black Nadia tsotra. Izy zany tena marina masiaka be ronono. Fa olo zany manjay ny mitseka anazy zay de tambaran'olo hoe fa hoe raha hafa zany. Or fa mama olo tsotra. Miara-miaina aminy izay mpandihy ty. Fa mama zany mahafinaritra e, mahafinaritra be, tena mahafinaritra. Anao zany tsary nahatsapa hoe ny BD sy ny Black zany? Black zany tena marina amle resaka voalohany zany tena mamparaha anazy lera, lera foana zany, aminy zany matetika vao tabatabana resaka lera. Izy zany ny tena marina tia raha sérieux, izy zany tsy tia raha blague blague, zany fa ny Black Nadia mahafinaritra miara-miasa amin'ny Black Nadia, ary maro olo aniry hiara-hiasa amin'ny Black Nadia. Andeha amin'ny Black ty a, inona zao satria amizao fotoana zao mandindihy daholo ny isaky elakela-trano, danseur etsy, danseur any, danseur atsy, inona zao afaka lazana olo anakiray fa efa danseur professionnel olo anakiray aminao manokana? Mety zany e, mety question anao zany. Tena marina mihitsy zany maître Kiko, de le professionnel zany aminahy manokana, de maha professionnel aloha endrika ivelany ohatra zao de fahitana anazy, de le asa tananao hainao foana zany hoe ty professionnel, ty débutant, ty zao fa ahafantaranao azy. Ahafantarako azy. Hainao mahafantatra ah professionnel iry e, ahoana ty anao zany ohatra hoe professionnel i ordi hein? Danse moa zany mboana mouvement. Aha, inona ny ilazanao olo anakiray fa danseur professionnel? Ilazako olo ray hoe professionnel aloha monsieur Kiko de mahafehy danse zany izy. Zany ahy manokana amin'ny Black Nadia aby zany mahafehy danse maromaro zay. Na Black na ordi na wed mahafehy toute danse. Zay zany afaka ilazana hoe professionnel anakiray a mahafehy danse rehetra rehetra. Afaka ilazana anazy koa anatin'le sapenao zany, afaka ilazana professionnel anao am'le métier-nao zany. Oui. Nareo ve efa mampianatra danse olona? Za zao tsy mahay mandihy za hitanao io. Nefa za te hianatra dihy. De afaka mampianatra anah ve ianao sa karakory? Merci zoky. Voalohany zany tsara fipetraka zany question nao zany. Maro olo mangataka an'izany aminakay amin'ny Facebook. Ampianaro zay, ampianaro danse, ampianaro décalé, ao ny vehivavy, ao ny fa ramatoa, anisan'ny mifanina Black Nadia hoe te hahay danse décalé zany. Miresaka amiko amin'ny Facebook. De tsy manino ka, tsisy problème zany fa manatona. Manatona? Manatona anay za amin'ny groupe Black Nadia de tsy manino fa zay mandeha mampianatra. Nareo ve mba afaka mampianatra zahay mpankafy-nareo na ny public mba te hianatra dihy zay ataonareo io, mba afaka manao an'izany ve nareo? Marina zany fotoana zany. Ndrey moa zany danseur amin'ny Black Nadia. Problème hono zay aloha hatramizao mitovy foana. Fa hita eo foana ka afaka mifampiresaka amin'ny Facebook. De eo amizay fankahita hoe une fois hoe rehefa tsisy tournée zany zay groupe Black Nadia de misy temps malalaka kelikely de afaka tsy manino hoe afaka mampianatra kelikely ho an'izay roa te hianatra. Aha. I azonao anao io? Traoré. Traoré. Eh, Traoré. Par rapport satria anao zegny hitanao manana style africain kokoa ianareo. Ka aiza ho aiza raha niveau-nareo oharina amin'ireto danseur africain reto par rapport amin'ny niveau-nareo ato amin'ny Black Nadia Boys. Tsara aloha question zay monsieur Kiko. Zay zany tena marina le amin'ny niveau zany. Io zany rehefa samy danseur zany samby manana traikefany zany olona tsirairay ary zay zany tena marina na hoe ireo danseur boaka ivelany reo zany mety misy mitovy aminay fahaizandreo io fa hoe le antsika zany mifanalavitra de karakaraha zay ohatrohatran'izay zany. Eny e, manakory fijerin'ny ray aman-dreninareo sy fianakavianareo zao mahita anareo mandihy, hoe dihy ny lasa fameloman-tenanareo? Raha amiko raha amin'ny fianakavianako manokana zany hatramizao mbo anisan'ny mamono ao amin'ny fifaliana foana hoe. Zanako lasa artiste, mpandihy ary vao maika naheno hoe danseur an'i Nadia zanako vao maika ravoravo be ny mamako sy ny la famille-ko. Ary tsisy problème amizay mihitsy zany zany frère, tsisy problème. Ary Black, karakory fiheveran'ny famille-nao anao, anao ty nandihy, nanomboka kelikely anao ty fa nandihy de zao nandihy. Ah, fiheverandreo anazy aloha, reo fier. Zegny tsy hoe nandihy de nandihy nanano zava-poana fa misy tanjona e, misy tanjona le raha. De ni-exploiter-na le faniriana de lasa ambony. Ok ary. Eo anatin'ny fandaharantsika amin'izao fotoana izao aho, inona zao mba zavatra tianareo mampitaina amin'ny mpijery anareo na olona mifaneratsera aminareo sy ny olona te handihy koa mitovy anareo? Aminahy zany, aminay, amin'ny groupe, zavatra mampita anay fotsiny zany tena marina, le anareo mpankafy groupe Black Nadia zany mankafiza jusqu'amy farany fa zay zany groupe Black Nadia zany vonona manome zavatra tsara ho anareo de zay koa zany miteny koa amle namana zany ankafizo koa le namanao fa tsy mety hoe le namanao amy place karaha zao de anao amy place karaha zao de hoe ao foana zany le zavatra hoe anareo foana zany fa mahay anle raha de karakaraha zay zany. Le tournée nareo manaraka atafy misy tournée ve hivoaka any ivelany ve nareo ty sa hanao pourcentage sy ny teninao farany? Bon, izy moa zany fa hitety foana zany fa zao sa misy tournée tety anapita maromaro zany izao tena maro ao zao voalohany ao Amoro Maurice sy ny tariny reny, Mayotte, na La Réunion jusqu'à France maromaro zany ny tournée nay ana andafy Black Nadia sy miaraka amy danseur zay koa zany mampiavaka groupe Black Nadia. Black Nadia mandeha danseur any na any France zany hoe mampiavaka anazy amy taona ty izy minday danseur à France. Ok. De teny farafarany moa zany zay reto olo tsotra karaha nareo ihany ka ze mirozy manontany na amy Facebook manontany koa fa misy raha tsara sa manontania karaha zao nandresana teo hoe ty andihy logique be anie koa fa manontany an'izany manaraka amy Facebook Franco Mada demandez de mifampikorana ao tsika fa za tsy miavona zany. Za manafo, manafo koa, za tsy nahavona zany fa zay ataoko teny fohifohy kely fa. Ny tenin'i Black farany amin'ny mpankafy anareo sy ny zavatra tiana ampitaina amin'ny namana rehetra rehetra. Teny faraparany amle nareo fan zany, le groupe Black Nadia tsy mitratra mamoaka zava-baovao ary zavatra tsara ho anareo. Tohizo foana le fankafizana fa miaraka foana isika jusqu'amy farany. Eny ary tompolahy sy tompokovavy, tonga amin'ny faran'ny fandaharanantsika antsika teto Antenandrano ity. Isaorantsika ny Black Nadia Boys izay nanaiky ny vahiny eto amin'ity fandaharana Ça se dit bien dit amin'ity andra niany ity. Mampanantena antsika amin'ny herinandro toy izao tsika ho hisy vahiny hafa koa hiaraka amintsika eto ary misaotra ireto mpandihy izay manana-talenta ireto ny vahiny tato amin'ny fandaharana. Veloma tompoko.